Tripping, bro. Oxide on the beat. Nandeha teny ny andro sy ny volana, ny taona, nanantena an'le tara-pahazavana hiposaka indray, kanefa tsy nitaratra izy na ray minitra ary. Aloka sy zavona nifandimby teo de zay, kanefa mbola nanantena foana izy hoe indray androany ho tonga ilay maraina vaovao, mba ho rakitra hasambarana ny fiainany, ho rakitra hafaliana sy tsikitsiky be toa an'ny anao. Kanefa tsy mba zany no niseho fa tsy fitiavany, fankahalana no setrin'ireo tsara izay nomena. Nangirifiry loatra izy ka tsapany le jaly taona izy teo tanteraka nampionona ny tena, mba niezaka nangataka fitia le tena lafatra, kanefa tsy mba nisy na de iray nanolo-tanana. Atao ahoana moa fa io ny fiainany de tsy azo ovaina. Izy de niaritra nijaly teny foana, izy lazaina fa maditra tsy ahoana, izy de niaina tao anatin'ny tomany sento lava, kanefa tsy mba kivy tamin'izany. Izy le tsy mba nisy niaina akory ny teniny, izy le niaritra ny esoeso teny, kanefa tsy mba kivy fa natraka noho ny lohany, natolony am-pitiavana ny rehetra izay tsy foiny. Izy le niaritra nijaly teny foana, mba niezaka no marina, kanefa sasa-poana, nanokatra ny fony mba hoe hizara ilay fitia, kanefa indrisy nahilika satria hono tsy tandrify. Mba niezaka foana izy nampifalifaly tena, kanefa niondrika satria tsy havita tena, tomany lava niaina noho ny ratra mangirifiry, kanefa mbola manantena an'ilay voa hoe mba hitsiry. Raha fahasambarana efelany nandao anazy, hafaliana toa nandalo teo dia tsy hita ho azy. Manantena izy fa ho avy ilay maraina vao, mba hisy dikany le vavaka isan'andro atao, mba tsy ho sakaizany alahelo intsony indray ny tenany, fa mba ho tompon-daka be an'ny fahasambarana. Amin'izay mba tsisy ny mitomany tonga ny lerany, rakotra hafaliana dia ny sento hatreo hifarana. Izy le niaritra nijaly teny foana, izy lazaina fa maditra tsy hay ahoana, izy le niaina tao anatin'ny tomany sento lava, kanefa tsy mba kivy tamin'izany. Izy le tsy mba nisy niaina akory ny teniny, izy le niaritra ny esoeso teny, kanefa tsy mba kivy fa natraka noho ny lohany, natolony am-pitiavana ny rehetra izay tsy foiny. Izy le niaritra ny lopa teny ho eny, ka razaraza-pandrika sy ireo teny mahery, toa salotra alahelo teny foana iny le tavany, satria lasa nanilika ny namana sy ny havany. Indrisy sarotra aminy no niaina teto an-tany, toa feno fankahalana sy tsy fitiavana ny tsapany. Tsy fantany be azy ary ny alefa feno ny antsany, namana tsy ditra aza antenaina koa ny havany, kanefa izy tsy kivy fa nitraka teny foana, mandohalika mivavaka izy tsy lany fotoana. Be tsy lovy rery ray ty fiainako fa maizikitroka, ary omeo hery ahafahako miaina ny ampitsoko.